Randrana samihafa. Nolalaovin'i Sahondra sy Monety, Iaina. Mbola, Luger, Solofo ary Hery. Tena tsy fahitana manao bisikileta ity. Raha tsy izany aho tsy taty amin'ity rangahy ity. Mbola tsy nahita olona mbotorororo ohatr'izany aho. Rafidy a! Ahoana? Midira kely aloha ianao aty. Za mbola manao zavatra a! Vetivety! Ianao koa ny olona miasa foana no kotabahanao. Eh, ahoana? Omeo vola aloha hividianana sakafo efa atoandro ny andro. Nesy a! Zao ve ianao vao handeha hiantsena izany? Za zao mieritreritra hoe hiantso ahy hisakafo ianao io angambany. Za anie mbola nanasa lamba sy nampiry trano e! Dia misy ny tapak'andro maraina izany mampiry trano foana? Efa hoe mbola nanasa lambako. Ssss! Dia ahoana izany? Inona ny vola omeko anao ity izao 250 ny aty am-paosiko a? Oh Rafidy a! Efa hatramin'ny maraina ve ianao no niasa teo dia ho 250 ny vola any am-paosinao? Zary mba gagako. Nisotroako kafe fotsiny izao ny ary zato, izany hoe 350 teo izany ny vola maty. Efatra anie izay ny olona hitako nivezivezy teo e! E ka ary iny nanapao bisikileta fotsiny, 254. Ie. Ankoatra izay tsy hitako teo. Ka ry zalahy le mba miangavingavy fotsiny ny betsaka teo aho mba sereo kely ty zay anie ny be teo e! Zay indray nenao. Zalahy tsy mety mametraka asiana mametraka ty hoe amin'ny manaraka ko inona ny ataoko? Sady zao koa e, nen'ny olona ange zay efa ary zato ny manam-paopy bisikletako nenao 50. Ah mba atao mora ramatoa ty dia amin'izay mba mahazo olona. Ny vidim-piainana ve efa miakatra dia mbola atao Ka io an'izany aloha ihany? e, dia ty 53 aloha atao amerenako sao dia misy hanam-paopy indray dia sahirana fa ny 200 io izany no eto any. Dia inona no Io. vidiako amin'ity? Ary aza manelingelina moa fa za maika hiasa e. Anana izany ary zato dia voatabia 50, tongolo 50. Dia inona no hividianana menaka? Dia mba mamorona ianao ko. Ianao koa any dia miandry izay azoko foana. Io ve dia ho andrahoina amin'ny rano e? Mba Ratsy mamorona be. hoa. Na mitsimpona kitay ary tokony ho ataonao fa dia zany koa ve dia ho asiana olana ato amin'ity trano ity. Zay! Ao fa ho avy rangaha! Ahoana Rafidy e? Zao ihany ko. Ahoana, inona no azo atao anao? Tena misy tokoa ka. Za ve tsy fantatrao? Euh, fa iza moa nareo raha tsy adika tena ohatran'ny tsy fantatro a. Very ny havana raha izany marina. Raprosy. Iza moa ty Raprosy? Ohatra e. Tadidio tsara aloha e. Marina. Zany. Tena miverina mihitsy zany fitadidiana. Efa betsaka koa moa ny olona tsy fantatra intsony fa fa iza marina aloha e? Izy ty Raprosy. Niara-nianatra tamin'ireo tamin'ny IPP iny. Hum, efa ela anie izany rangahy ty e. Henjana koa izany mémoire anareo izany e. Tadidiko ianao ka. Tsy ianao no Rafidy aloha. Ie, za mihitsy ka. Any ve tamin'ny firy aminy tsika niray kilasy? Ah, hanala cepe tamintsika tamin'izay dia ianao ohatra nijanona nianatra dia izaho moa nanohy. Ah, tena aoka fa marina. Tadidinao amin'izay? Izay vao tsaroako. Inona vaovao? Zao rangahy dia izao mikaramarama eto amoron-dalana izao. Zany ah, firy ny ankizy aloha? Ny ankizy ny anay izao dimy ko. Sady ve? Mm. Ary ny anao? Ny anay rangahy mbola vao anankiray ah. Zany ve? Mm. Aiza ho aiza nareo zany zao manao inona? Za azo manao fiera any any amin'ny ville any ko. Hum, tena tafita marina nareo izany. Nga hitany? Sao dia mba misy azo anampiana anay madinika itony ary e? Nga raha ny vintana dia mba niakatrakatra. Vintana rangahy ohatrany tsy mba mety hitsika aminay itony mihitsy ko. Mbola ho avy ny fotoananao fa aza manao an'izany e. Zao mety ah. Hum. Asa raha mety aminao ah. Misy asa any. Hum. Raha mety ianao dia afaka miara-miasa. Afaka manampy anao aho izany amin'ny fiainana. Atray. Tsika mba mpiara-mianatra ihany. Aiza moa ny fitenintsika ary manao hoe ianao anaterakira indray ve no lasa tsy hay? Hisy ohatran'izany aiza? Izay mantsy. Ah, ka ny anah anie. Inona ilay izy aloha ary? Ilay izy aloha an, ah, entana atao manao livraison any Antananarivo izany ianao e. Livre entana? Livre entana ilay izy. Dia marihina aloha fa isaky ny alina ianao izany no manao izay zavatra izay. Amin'ny alina? Alina. Fa inona ilay entana ho livrena? Sarotra be ny hamaly an'izany fa izao fotsiny e. Mazoto ianao izany an, dia tsy asiana hoe inona na hoe ahoana fa rehefa mazoto fotsiny ianao an. Fa angaha kosa moa dia zavatra hafahafa izany no tsy azo tenenina? Ah, zavatra mahasoa izany Rafidy a. Zavatra tsy, tsy, asa tsy ratsy izany e. Izany? Fa mety aminao tsara. Ary mino aho fa raha ohatra ka manaiky an'izay ianao an, tena hiakatra io fari-piainanao io. Tena Fa marina. ohatrinona ny karama aloha? Ny karama an? Hmm. Ah, voyage indray mandeha cinq millions. Hein? Cinq millions iaho. Tena marina ve izany? Marina izany ka. Tena marina izany. Fa asa manao inona marina izany e? Tsy hidirana lalina be izany Rafidy a. Ny anjaranao fotsiny a, dia goal. Manara-tanteraka an'izay tenenin'ny patron satria tsika mpiara-miasa. Azonao? Efa misy patron iarahantsika izany. Fa izao fotsiny tiako tenenina aminao raha tafiditra amin'izay asa izay a. Hmm. Ny patron izany rehefa ora hoe rehefa amin'izao dia tsy maintsy manaraka an'izay. Satria misy ora tsy maintsy arahana izany a, anaterana any amin'le le olona anaterana le livraison. Manao livraison ana entana izany? Izay fotsiny. Karazana batabata fotsiny izany ianao e. Dia mandray cinq millions? Ie. Toa henjana indray izany an. Zaiko. Ka ahoana ny tsy azoko hoe asa be karama ohatr'izany rangahy ity ve tsy be mpanao be izany? Ihazakazahan'ny olona ko cinq millions. Ka Tena le izy a. marina. Za aloha izany izao tonga dia mihiratra be amin'izany ny masoko a. Le izy aloha tsy be mpanao fa vitsy e. Fa sa hoe dia tsy ampahafantarin'olona fotsiny izao? Ka zay, za koa ny mbola tsy tena hoe mahafantatra an'izy fa rehefa tafiditra tao. Ianao zany manao an'izay asa izay koa ianao? Manao an'izay aho e. Ka raha tafiditra dia miaraka ange tsika e. Hay ve, miaraka tsika e. Efa misy patron iaho araka ilay teneniko anao teo. Ah, dia izy mampitady olona zany manao ohatr'izao. Ay, fa raha za no hidirana lalina azonao dia tsy tsy hitako izay havaly an'izay. Fa ny anjarantsika zany dia efa mahavita mahatanteraka an'izay asa izay aho. Dia efa vonona zany ny cinq millions-ko. Hitako Misy an'izay indray ve? Mety be ohatr'izao ko kay mandray cinq millions isaky isaky isan-kerinandro. Isaky ny voyage. Indray mandeha isan-kerinandro zany izay. Ary ny tenenin'ny patron ary an, hoe raha mbola mitotoy io asa io izy an, dia mbola hiakatra ambonin'izay. Safé anie zany ny vola azon'izany patron anareo izany tena vola amin'ny kitapo mihitsy e. Efa deba be mihitsy izany. Dia ahoana mety aminao? Kisy ohatr'izany aiza rangahy ty eto 50 no tsopotsoponina ko tsy aleo ve mba miditra amin'izany? Zay nge hoa e. Dia vina zany no hanomboka ny asa aiza ny hihaonana? Ka le patron anao manko efa nampitady, nampitady olona raha misy olona afaka iaraha-miasa aminao izy izy dia mba teneno aho. Dia izao moa tsika vao nihaona dia azafady dia raha hariva ihany aho dia efa mi-téléphone anazy hoe nahita olona anankiray moa za. Dia manana numéro téléphone ve ianao sa tsisy? Sa andehanako aty an-tranonareo? Ny ahy ny téléphone nisy nangalatra teto am-piasana Zany teto ko. ve? Tsy manana aho zao. Eny e, tsy maninona e. Fa raha hariva ihany aho dia antso anazy a. Dia ianao moa eo foana andavanandro. Ie, eto foana. Dia rahampitso aho dia efa maka aty aminao aty. Eny ary rangahy fa dia miandry anao eto izany e. Ah, izay izany. Fa angaha tsy manao bisikileta intsony ity nareo toa tsy hitako eo ny vadin-dry? Eo amin'ny tapa-bolana eo izy izay no hoe lasa manaraka taxi-brousse izany hono. Manao aide chauffeur? Izany angamba an! Hay! Koa inona moa no maharatsy an'izany raha izay indray no mahasoa ny fiainanareo? Ho tia izy amin'ny alina foana mandeha ko aiza ny ahafantaranao izay accident na hoe fanafihan-jiolahy amin'ny alina izany? Eny e, izy aloha dia izay e, sarotsarotra ihany ilay mandeha amin'ny alina sy ilay manao chauffeur. Izy nefa ny tenenina tsy mety mihitsy fa dia hoe aa tsy aleoko ve manao an'izany toy izay hijanona amin'ity asa kely karama ity. Nefa manahoana nefa ny fiainanareo e? Izy aloha efa mba somary miakatra kely ny vola omeny e. Fa dia kely tokoa any aloha ny vola raisinareo amin'ilay fanaovana bisikileta io. Koa zara ary aloha ry mama misy nataoko. Ie, marina aloha izany e. Fa iny vadin-dry iny ve aloha mba atokisana ihany? Atokisana amin'inona? Hum. Hitan-dry, ireny sofera ireny ange matetika malaza maditra e. Manambady be dia be eran'ity tany rehetrarehetra ity. Izay no tsy tiako. Ny amin'izay aloha tsy hitako ilay hoe itokisana na tsy itokisana fa hatramin'izay aloha izy mbola tsy nahitako inon'inona mihitsy e. Ka na itokisana aza izy ny olona mora mivadika. Indrindra indrindra moa nareo izany hisara-toerana. Hum! Tsy te hahita aho marina. Izay ange ry mama tsy hoe misara-toerana ela be fa izy rehefa mandeha dia indroa andro ihany dia miverina e. Isaky ny voyage. Fa taxi-brousse mankaiza aloha ity ataony e? Tena marina ry mama raha mba fantatro a! Andry gaga ô! Dia asan'ny vadin-dry ve dia tsy hain-dry fa maninona raha mba hadihadiana e? Efa nanontany azy ihany aho fa ohatran'ny tsy hitako, ohatran'ny miolakolana be izany ny resany dia leo be koa aho. Sady rehefa manome vola koa izy dia izay e, tsy te hivaky loha aho. Hafa indray izany an! Eritrereto mama fa efa hatretsy ny vola omeny ahy rehefa mandeha mi-voyage izy. An! Marina ve sa? Eny hoa! Sao dia mba mangalatra ity vadin-dry e! Aiza koa dia misy aide chauffeur handray efa hatretsy izany na dia ataoko hoe inona aza. Hum, dia tsy fantatro aloha ry mama fa rehefa mahazo vola aho aloha dia izay a. Hum, mba hadihadio lalina ihany ny zavatra ataony an! Ao fa resako izy e. Ahoana ny fahitanao ny asantsika? Milamina tsara sa? Tsy milamina aloha raha ny tena marina e. Tsy milamina? Hum, ny tsy mampilamina azy anie dia izy ity tsy fantatra hoe inona ireto entana aterintsika ireto foana e. Aza mieritreritra an'izany Rafidy a. Ka ahoana tsy hieritreritra ianao? Ny vadiko dia teneniko anao fa isaky ny tonga aho dia manontany foana izy. Ary tsy manome tsiny azy aho satria normal izany. Ny antsika hoa vola fotsiny no raisina dia izay. Eny e! Za tsy mamarina anao akady zany. Zao anie no tonga amin'ilay hoe mihinan-kena tsy fantatra anarana e! Raha entana mazava ny ao anatin'ireo kesika ireo rangahy ity tsisy an'izany hoe tsy azo sokafana izany e! Sady izay tsy maintsy hoe amin'ny andro alina foana ny hitondrana azy. Efa noteneniko taminao nge hoe tsika sy ianao nge mitovy e, samy tsisy mahafantatra an'io. Fa ny antsika baiko fotsiny dia manatanteraka. Mino aho. Ahoana? Maninona raha ndao mba sokafana ary? Inona ny ao anatin'ireo? Ah! Tena tsy tsara Fidy ka. Fa inona no mampatahotra Ahita anao rery loza zao ny ato anaty tôbila ato, ny sôfera any aloha tsy mahita izay ataontsika ato. Tena tsy sahy ka. Marina e. Inona no tsy asahinao e? Fa ianao tena mahalala ny zavatra misy ao ianao fa ianao tsy miteny a. Inona rangahy no tsy asahinao manao an'izany e? Nga misy mahalala averintsika amin'ny toerany fotsiny io? Aza miahiahy amin'izany Rafidy hoa. Za aloha dia tsy afeniko anao fa tena midobodoboka be ny ambavafoko isaky ireny le mandalo polisy ireny tsika. Tsy quoi zany. Ery zalahy amin'ny sofera efa efa mandamina an'izany miaraka amin'ny debo. Ny anjarantsika dia manao mission fotsiny e. Hmm. Aza asiana eritreritra zany Dia hoa fa voafatopatotra amin'ny zavatra tsy tsy fantatra aloha ny maninona atahorana. zany. Rehefa tonga ny vola fotsiny dia efa zay ny antsika. Dia izao a. Tena matahotra mihitsy ny aminao tsika. Sao manko mamoaka za resaka any ivelany any an'ity zavatra ity a. Dia efa niteny aho izay. Tena fadio mihitsy miresaka amin'olona any ambadimbadika any. Iza moa no resahako? Ka iza mahalalako? Ny vadiko ihany anie no tena manadikadina e. Aza matahotra aloha fa za indray tsy dia olona be resaka e. Ee. Dia ilay izy asa tsara ilay izy fa zao fotsiny e. Ilay torimaso fotsiny no manahirana kely. Mba miaritra kely. Tamin'ny voalohany ihany aho no sahirana fa rehefa tena nandeha tsika zatra ihany aho ka. Ie. Efa iray volana izay toky efa mba metimety izay nareo izany sa sa? Efa misimisy ihany aloha ny voaangona fa vina izany vao hiakatra izy ity karama araka ilay teneninao. Ah, izay maharitra ihany ny vadin'andriana Rafidy a. Miandry fotsiny tsika fa tsy maintsy hiakatra io. Hum, manomboka miakatra izany hatsiaka izany a. Ie. Ka efa miray sasany marina izao. Ny akanjoko ny aty tena Manifinify. Tena ao anatin'ny hatsiaka mihitsy izao ko. Tsika tokoa ve moa izany dia tsy mba mahazo mijanona misakafo mihitsy na dia fotoana fohy fotsiny. Misakafo? Ie. Fa rangahy ty nga. Ohatran'ny voan-drivotra izany kiboko izany. Fa angaha adinonao nga ilay fanarana tamin'ny hoe tsika tsy tsy mahazo mijanonjanona an-dalana izany e? Trois heures quinze minutes ihany ny durée ny tsy maintsy arahantsika. Izany an? Dia tsisy famindram-po mihitsy izany? Sarotra be izany. Asa raha teza amin'ity asa ity aho aloha fa eny e. Ny vokatra ihany aloha no jerena. Inona ny atao aloha ary izany hahazoana hafanana? Ity misy pectol dia mba Tsakotsakoy ihany. Ie, misaotra. Iny ny vola ry Nesy a. Mahaiza mitantana. 201 tapitrisa iny. Oh, Fidy a. Toa vola be. Ka mba mety ny atao dia mandray vola be. Fa inona marina aloha ny asanao ty e? Tsy fantatro. Aza dia mampime ohatran'io ianao. Aiza koa nisy olona hoe tsy hahalala ny asany izany? Tsy haiko hoa. Tsy manany ihany anao fa tena tsy fantatro ny asa ataoko. Marina anie izany e, mandray vola fotsiny ny ataoko, miaraka amin'ny tomobile dia mandray vola. Aza Dia dia inona moa ny manafina moa e. fanazavana omeko ankoatran'izany? Ohatran'ny tsy mazava amiko mantsy fa ohatran'ny be loatra ilay vola hoentinao ato an-trano Dia a. tsy mety aminao izany ilay vola be e? Ho ataoko kely ihany mantsy izany rehefa tsy mety aminao. Ny vola be tsy mampaninona ahy fa ilay fiaviany mihitsy ko. Kay fa izany teneniko anao izany hoe tsy fantatro ilay asako. Za koa ary mba manontany foana fa dia tsisy valiny. Fa dia hoe mangina fotsiny, raiso ny vola dia ndana mody. Zay. Ka inona koa moa no teneniko eo ko zarako ary mahazo volako. Torimaso fotsiny no somary tsy ampy kely. Dia izay tokoa fa hatory aloha dia mba aza helingelenina. Azonao izay? Raha misy mitaditady eo dia zafohazina izany mihitsy aho fa tena mavesatra be izany an-dohako izany. Efa nisy olona nitady azy ianao indray mandeha dia hoe laza hiverina izy fa tsy fantako hoe androany ve sa rahoviana. Iza? Misy rangahy iny tsy haiko e, nanontaniako izy hoe inona no itadiavanao azy dia hoy izy hoe aa resaka manokana ilay izy. Hum, zay izany. Dia mba sasao ireo akanjo malotoko ireo a. Eny ary e. Dia izao, mba ataovy tsaratsara amin'izay ny sakafo fa ny anao na kely na be ny vola miditra ato an-trano dia anana foana ny fantatrao. Dia atao inona indray aloha izany androany Tsy a? fantatro fa dia mba ianao miketrika e. Efa misy vola eny am-pelatananao dia ataovy izay mety. Asio jus, tsy haiko. Aza be fihinana intsony ny ankizy. Eny ary ko. Prose a! Miditra aty haingana nareo. Inona ny fanazavana omenareo amin'izao fahaverezana entana izao? Tsy manaiky an'izao mihitsy aho a! Ka zay nge madama. Voatafiky ny jiolahy anie zay madama e. Tratran'ny tsy nampoizina zay. Tsy avy aminay mihitsy ny nahavery an'ilay izy fa tena jiolahy nisy folo lahy angamba ry zalahy ireny sady nitana basy. Aza be resaka. Dia inona taminareo izao nareo izao tsisy maratra tsy manino tsy manina tsy marary tsy marikoditra. Za aza fitahanareo amin'izany a. Teneno fotsiny hoe nangalarinareo ny entana. Kalisy ange madama Zay aloha tena tsy nangalatra e, tsy nangalatra mihitsy zay. Nambanan'ny basy dia tsisy tsisy nahetsika mihitsy anie zany madama ny chauffeur eo vavolombelona fa zay a vao tifirin'ny zalampony eo dia tsy afaka nihetsika izay dia nambanany hoe mandohalika ery daholo ilay izy. Ee, vavolombelona inona fa tetika niarahanareo mianakavy nanao izao. Tena zany ny marina madama. Tena marina zany e. Dia efa impiry aho nampitandrina anareo a! Fa za tsy te hahita zavatra mi-cloche ohatr'izao amin'ity asa ity. Tsy manaiky an'izao vita mora aho. Ka iny lalana iny nge madama iaraha-malala amin'le amin'izao andro sarotra izao be dia be ny mpanakan-dalana e. Tokony niaro teny nareo ka. Madama, ny fitenintsika ary anie manao hoe mamy ny miaina ve dia na izany ary dia hanao sorona ny ainao anao efa hita fa basy ny ataon'zalahy ity amin'ny andronao. Fona madama fa tena tsy avy aminay izao an. Dia firy izany aloha ny kesika very tao e? Anakiroa ny lasany. Roa izany no nobatain'ny zalahy satria ny ny anankiray an vao vao niditra izy tonga dia novakiny tamin'ny famaky dia niraraka teo daholo ilay tany sy ilay vato ireny. Andriamanitro ô! Kesika roa ny lasan'ny dahalo? Eny tompoko. Fa moramora ve izany aminareo e? Ka izay tsy hitanay ary izay atao moa izay koa tsy mahalala ny hoe inona marina ilay entana. Mba fantatrareo moa ny valeur ny kesika iray amin'ireny? Na ny anareo telolahy mitambatra ara tsy mahatakatra an'izany. Aza manao izany madama, tsika anie natao hifamelona kosa e. Ie ka nareo anie zao mamono ahy fa tsy mamelona anay e, zao nga nifanarahana. Fa fa inona madama ny amin'ireny tany ireny no hoe tsy azoko ny tianao tenenina teo? Le fidy a! Dia miteny aho izay a! Tany tany inona? Ko raha tsy tany tany foana izy tiako. Ka tany daholo izao le miraraka ao anaty tomobile ao ko, tany sy vato vato mifangarongaro. Tany a tany, teniteny foana. Ka zany aloha ny hitako aoko. Zao ny atao a! Fanaraka tsika eto. Tsy maintsy atao tenisany izay ahitana an'izay kesika roa izay. Raha tsy izay ny tenisany no manefa azy. Dia amin'ny fomba ahoana no hitantana izany Rafidy a? Tedavina e! Reto koa ohatran'ny tsy lehilahy. Dia raha ny anay no manaraka dia ahoana? Inona no rarahiko an'izany ko fari-pananako rehetra rehetra ary na ry tenisany any daholo. Le hitady aloha madama azo atao tsara le hoe hanaraka azy na hiantsoantsika polisy ary e. Polisy inona? Tsy mila miantso polisy amin'izany. Ka Tsy tsisy idiran'ny polisy mihitsy ity resaka ity fa resaka entre antsika izany. Ka efa ena-tanan-tsakana izany tsy azo intsony. Ka eo mihitsy mantsy no tiako hotenenina hoe. Fa taiza ho aiza aloha no nahavery an'le entana e? Toerana tsy tsisy olona mihitsy anie izany e, toerana tsisy tanàna mihitsy izany e. Sady akodahoda be mihitsy. Dia tsy fantatra hoe aiza izany ny anarana an-dry zalahy, tsika izao efa maraina andro. Aza mody malemy eo nareo ry lahy a! Fa za ndray dia tsy te hahalala an'izany na dia handady hilelaka amin'ny faladiako eto ary nareo. Maheno an'izay e! Aa, inona raha mba lany amin'ny karamanay ary e? Inona intsony ny karamako antenisany eo ko ny entana aza zany efa very. Eny ary e. Dia lasa mandeha any. 48 heures ameko anareo hitedavana an'izay entana izay a! Ary tandremo mieritreritra ny hitsoaka fa mifampitady tsika. Tsisy toerana tsy ahitako antenisany raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Kay tonga. Ohatrinona indray izao ny vola nentinao? Tsy inona ny vola eo fa ny any aminao ary izao averina. Tena resaka mafy ity ry Nesy a. Avia aloha ianao resahako zavatra fa loza ity e. Fa misy inona? Nidirana angano tamin'ity zavatra ity ko nga hita intsony. Tsy azoko mihitsy anie izany teneninao izany e. Voasakan'ny jiolahy izay tamin'ny fakomaly. An? Nisy jiolahy nifanehitra taminay teny an-dalana. Dia nisy naratra ve aloha sa ahoana sao dia nisy maty? Efa saika ho vitain'ny zalahy ihany izay fa ny tena mba nifompona teo dia tsy nikitihany fa ny entana no lasa dia tezitra tsisy ohatr'izany ny patron. Loza! Fa kay ity entana hoentinay tao aminay ity a, izay tsy nampahafantarina anay foana hatramin'izay fotoana ela niasana izay. Volamena sy vatosoa mikesika. Izany ve? Tena harem-behivava tsy tsy hita pesipesenina. Hitanao ireny le vao trandrahana avy any anaty tany ireny dia iny le le tany mifangaro tany iny izany no atao anaty kesika. Dia izay kay no mahatonga ilay izy hoe tsy azo sokafana. Hay! Za efa ratsy ny saiko tamin'ny voalohany hoe sao dia mba atao lapaty ary ity na rongony. Ny ahy aloha any nalehan'ny saiko fa kay ilay izy tena harena be mihitsy an, fa ohatran'ny antsokosoko ihany ilay anaovana ilay izy, izay ny anaovana ilay izy hoe amin'ny alina. Hay! Amin'ny alina ny hitaterana azy. Dia any Antananarivo zareo izany vao misivana azy. Kanjo an, tamin'ny fakomaly izay tratran'ny jiolahy teny an-danina, novakiany zalahy ny kesika anankiray. Dia ahoana hozy ny patron amin'izany? Ka eo mihitsy izao ny olana e! Tsy hain'ny tadiavinay ilay izy nandritry ny roa andro fa tsy nahita n'inon'inona izahay. Ahoana koa moa ny ahitana hoe jiolahy efa nandositra no hoe ho enjehina fa filam-boatsiary ny azy? Za koa aloha dia gaga e! Dia tsy nanaiky izy an, fa hoe avereno daholo hono ny vola karama rehetrarehetra hatramin'izay. Hatramin'izay niasana izay, izany hoe asainy mamerina cinq millions tsy haiko hoe cinq millions impiry. Fa angaha Moa izany izany? moa cinq millions no tsy izany anie ny vola nomenao ahy a! Fa angaha moa izany tokoa? Efatra hetsy foana no nomenao ahy. Indray mandeha izay fotsiny mba nisy 200 tapitrisa. Hay ve e! Ie, tsy dia izay loatra koa ny problème izao fa ilay hoe vola averina e! Henoy aho aloha. Raha atao izany ny kaonty a! Raha cinq millions isaky ny voyage ny karamanao, ampitomboina efatra izay dia efa vingt millions aloha. Vingt millions fois quatre indray a! Satria efa-bolana eo izay no niasanao. Dia efa ohatrinona indray efa quatre-vingts millions anie izany e! Nefa indraindray ianao ao anatin'ny herinandro indroa manao voyage. Ny anao koa rangahy zavatra tsy dia izany aloha izao ny olana. Araka ny teniko aminao teo hoe averina fotsiny ny volan'ny patron dia izay. Ka raha ny tena izy anie izany 20 millions raha be indrindra ny taty amiko e! Sady ireo efa nividividianako fanaka ato an-trano ireo, hitanao ireny, ny télé izao novana ireny, ny armoire, Ny trano mba navaozina daholo ny lokony. Dia inona ary izany ny atao? Ampio ary ahy. Inona ny hamahana an'ity olana ity? Sady raha azoko tsara anie izany dia manilika vola any ivelany any ianao e! Ny anao koa rangaha izany no maninona raha averina amidy daholo aloha ireo rehetra rehetra ireo? Azafady, raha izany indray aloha dia tsy hisy mihitsy. Fa ao any ny problème-nao. Hum, dia mahafaly anao izany raha miketoka any aho na vonoin'olona any? Hum? Tsy any amin'izany mihitsy e, efa tiako ho fantatra hoe aiza Ka daholo ianao izany tsy ilay azo vola. ifandaminana ka. Ka ianao ary anontaniana hoe aiza ilay vola tsy mamaly ianao e. Ka ny aty aminao aloha izao ny angatahana. Aa, izao ihany ny any fantatro a. Vao any izany affaire izany fa tsisy idirako. Iza akia io matory misaron-doha be io? Fito io ry mama a! Aza mitabataba be aloha fa ndao aloha hiresaka ary ambadika sao manaitra azy. Hay ve? Ndao ary. Dia ahoana inona ny vaovao? Misy vaovao ratsy ry mama. Vaovao ratsy ahoana indray? Laza loza indray nge. Voaroaka tany amin'ny asany tany anie Fidy e. Fa naninona? Hita mama, nisy entana very izany hono nen'ilay patron an-dry zareo. Dia asiany soloina ny vidin'ireo. Ahoana moa ry mama no hanoloana an'izany vola amina tapitrisa maro anie ilay izy e? Fa entana inona ilay izy? Nga moa izy tsy manao taxi-brousse e? Hum, eo indrindra tsika izao ry mama. Fa kay ity izy tsy manao taxi-brousse fa manao asa maizina any. Asa maizina inona hozy mama? Mitondra entana amin'ny alina. Entan-kalatra? Aa, tsy hoe izany fa mm, izany vatosoa sy volamena izany hono no taterina nefa ilay izy tsisy taratasy ara-dalàna. Izany hoe vao avy trandrahana mihitsy dia tonga dia hoentina. Hum, dia nisy nanafika teny an-dalana zareo, very daholo ilay entana dia tsy maintsy averina ny volan'olona. Io ary ilay fanahiako. Dia ahoana? Ka zay e! Teren'ny patron any hamerina ny vola rehetra rehetra hono izy nefany an! Lazaiko amin'i mama? Hay ireny vola omeny ahy ireny an! Tena faran'izay kely dia kely ampahany fotsiny. Dia tsy vitan'izay fa tsy hita hoe aiza nasiany ny ambim-bola. Zay ary le olana amin'le lehilahy manam-bola mivoaka lava io. Inona moa izany fa hameloma vehivavy hafa any? Hum, dia tsy fantatro intsony aloha ry mama satria isaka miresaka momba an'izany aho dia mody mila ady foana izy. Amin'izao fotoana izao izao an, tereny hoe amidy daholo hono ny entana rehetra ato an-trano. Izaho dia tsy mba nanaiky an'izany. Aza mety an'izany mihitsy aloha ndry e! Hay dia efa teneniko izay. Dia nanao ahoana ny hafaran'ilay izy? Tsy haiko aloha fa lazainy fa hoe efa nilamina fa izany hoe izy no tsy nivoaka niasa intsony. Raharaha izany ka. Fidy a! Fidy! Ô ry Fidy a! Inona? Andro efa firy ve ianao dia mbola ao am-pandriana eo foana hatramin'izao? Mhm. Amin'izay tsy androany ihany f'isan'andro dia eo am-pandriana eo. Raha tsy matory dia mijery télé dia... Ah, tsy haiko mihitsy ianao ity ka. Aza mifanelingelina moa ry Nesy a. Inona ny ilainao ahy inona? Fa ianao ity ve izany mieritreritra ny tsy hiasa mihitsy fa hatory eo am-pandriana eo foana ny ataonao e? Neveriko fa inona koa ny hitadiavanao ahy? Fa angaha izany zava-maivana aminao? Mba anjaranao indray izao mitady fa efa nandeha foana aho izay. Inona? Ianao anie ny raim-pianakaviana tokony hamelona an'izao tokantrano izao e! Ka ahoana no anjarako ahoana indray? Ifandimbiasana ramatoa ity ny fiainana. Efa nanao aho aloha dia hanao indray izao. Raha tsy vitan'izany izy tiako. Maninona izao raha ohatra ka miverina manao ny bisikileta ohatran'ny taloha indray rehefa tsy mahita asa aho? Taovanao mbola ao daholo. Ee, ianao no manao azy ko. Avoay dia ianao no manampina bisikiletan'olona eo izany. Aiza koa no ahaizako an'izany e? Za indray aloha n'inon'inona teneninao dia tsy hiverina amin'ny resaka 50 50 izany intsony a! Sao dia mihevitra ianao fa hum. Mba olona mahalala menatra ihany ny aty. K'inona no mahamenatra an'izany taoko izany ny asanao taloha, hatramin'izay ianao tsy menatra ko izao hoe menatra aho menatra. Ianao izany anie tena tsy mandinika mihitsy e. Tsy ho lazain'ny olona hoe resy e. Hatramin'izay ianao mba metimety ery fidiram-bolako izao hiverina ary amin'ny an. Resy be izany amiko ka tsy hiverina amin'izany intsony aho. Tena marina e! Dia inona izany ny atao e? Dia aleo aloha matory eto am-pandriana eto maka saina tsara. Izany izany no tena hoe hanao arizato am-pandriana. Izay fandraisanao azy tsy raharahako. Aiza izany izao izay mba vola azonao hatrany ianao be vavy io? Ataonao inona moa izay vola azoko tany e? Ianao tsy mba vonona hikarama mihitsy fa hitango ny azoko fotsiny. Fa taiza fotsiny ianao io moa izany? Za ve re amin'ny firy maraina miala ato an-trano? Eritreretinao amin'ny efatra maraina aho dia lasa mankany an-tranon'olona maka lamba. Dia manasa an'ireny e. Izao amin'ny firy izao izao vao Ie, handeha dia hitady izay sakafo. anontaniako hoe aiza izany izay vola azonao tany ianao mivoaka maraina be io? Ato am-paosiko ato. Ohatrinona izany izao mba azonao tany? 3000. Izany fotsiny ve? Koa izay ny lamban'olona nisasako teo Ty tena mivezivezy fahatany fotsiny, vola 3000 no entina mody. Maninona zao raha mba mitady asa hafa? Enao zanany tsy menatra mihitsy. Zany ve ny vavanao nefa enao aza tsy mihetsika eo ampandriana eo amin'izao atoandro be nanary izao? Efa miteny aminao aho fa za mbola mandinika tsara vao manao zavatra. Dia ary aza Tsy mimenomena mandanindany ary. lery ohatranao zany mivezivezy eran'ny tanàna zany fotsiny nefa vola kely tsisy dikany io no entina mody. Inona zao vitan'izay telo arivonao? Ka io no hitako inona? Sao dia mba nafitinao any kosa ny vola sasany? Moramora kely ity vavanao a! Ela zany ry anona fa zao a! Tsy te halala aho fa ny sakafo atoandro eto ny fantatro dia zao, trondro ny laoka. Sao dia efa ho lasa adala ianao? Tsy maintsy mahita trondro aho eto androany, aingana ianao, ataovy izay ahitana. Ka hivarotra ny tenako aho zany aminao? Tsy fantatro e! Izay ataonao any. Teo no tena olona tsisy ilana azy. Sakafo tsara fotsiny ihany fantatro. Kamo be tenda. Ha! Akory ilay valy? Ah, Rabenja marina. Akory ty mbola ampandriana atoandro be ty? Hum. Zao e. Eto aloha makamaka aina fa. Efa atoandro ihany leroa ny andro. Mandinika izay atao eto. Angaha le valy ty zany sa miasa? Tsy miasa intsony e. Nanakory? Ary ny fanaovana bisikileta iny tsy tsy notohizana koa? Hum, efa ela io no najanona. Aa! Kely vola miditra loatra io dia najanona. Ah, eteko mantsy ohatran'ny tsy mahita olona mivorivory eo amin'ny atelier-nareo intsony aho. Hum. Akay koa ry valy iny oa. Hum, tsy nanao an'io intsony aho. Hum, ino leroa vaovao? Tsy dia misy fa zao mba tsy hitenenina hoe mitango lalitra e. Zay? Ary babo Tsisy zay lasa atao. e. Hum, izy zao no asa manasa lamban'olona ambadika any. Ah! Ataovy matotra izy ity le zoky e. Fa ahoana? Aha, ka anao lehilahy indray ry ty ro midoboka hatrany fa io mandeha mivoaka any. Ka hifanampiana ny fiainana ko. Ah, tsy tsy manaly areo zao fa mba juste nandalovako koa misy vaovao soasoa zay mba tarogniko aminao reo saka mba mazoto a. Misy Ie. sera milay aminakahy any. Inona hoe? Sera. Hum. Hum. Ahoana izany? Aia aloha misera milay e. Milay. Mahavelona anareo tsara izany. Hum. Fa karakory? Ee, inona indray hono izany ary mba ho dinihana kely? Tsy raha misy ino leroa fa izy resaka resaka tsotsotra. Hum. Fa izy indray mahavelom-bady aman-janaka tsara. Hitako hoe le valiny mety amin'izay sera izay dia izay no nahatongavako aty. Eh, sady za aloha zao anatin'ny tena fitadiavana mihitsy, tsisy atao aloha hatreto. Fa iha aloha sora milamina e, sady mila fahamatora. Hmm. Azonao? Fa inona le izy? Tonga dia tsora. Zao e, fiera rongony, mivarotsy rongony zany. Manafatsy rongony avy any atsimo dia mandefa manaparitaka eran'i Madagasikara fa ny asanao leroa tsotsotra e. Raha tsotsotra tsy dia manahira ny asanao fa tsy dia hoe raha misy mampitahotra. Ampidirinao amin'ny kizo any aho zany vady. Eo moa anao leroa e manazavako anazy. Zao e, anao zao tsy tsy mivarotsy, azonao? Fa anao mitady olo handray azy io. Rehefa mahita olo raiky fotsiny ianao a, dia mandray drala maromaro, hein? Zay. Zany hoe tsy tsy za zany mi-livrer ny entana. Ah, anao zany pourcentage ro azonao. Aleo tonga dia tsoriko aminao e. Tena tsy mazoto amin'izany afera maizina izany intsony aho. Afo nandoro ny lambako le teo izay. Le valy ty ve tsy tsy mba te hivoatra ny fiainana? Hein? Z z Tena leo aho marina e. Henoy Leo tamin'ny mbonanana vasoa. tsy tia zava-boribory intsony. Anao leroa tsy anao ro mivarotsy anazy hein? Hum, fa inona ny Fa ataoko izany anao amin'izany? mitady olo handray anazy fotsiny, zay avao ro andraisanao vola maro zao. Tsy mandalo eto am-pelatanako mihitsy izany izany entana izany. Tsy mandalo aminao zay ny fa izy koa anao mahita olo raiky hoentinao aminakà zany no entinao aminà le olo. Rehefa tonga aminà le olo, hay roa no miresaky. Azonao? Le raha koa ange azavaiko anao e, raha manokatra ny boatina fanafody fa tsy raha tsy raha misy hoe hoe poudre na koa hoe ravina na sahala amin'izany hein, efa vita menaka mantsy raha io. Menaka ka ka menaka goutte raika ny menaka io a, mahavita zavatra maro be, azonao? Ka io misy an'izany koa. Hein, mahavita manasitrana olo fa marary ho faty Fa valy ireny. ity zany efa ela nanao an'izany afera izany? Ah, de tona, telo tao. Hein, fa mahavelona ry hitanao fiarako nentiko avelany ao io, anisan'ny azoko tamin'izay io. Hum. Hum, tsara ihany aloha raha izany fenoako azy izany fa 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 azafady aloha. Hum. Raha mihaino an'izany resaka rongony teneninao izany anie rangahy ty, ianao anie izany mitebiteby lava ohatran'ireny sobakakam-body ireny ireny. Ka manao an'io. Manao asa varo-maizina izany ko. Iaho izao tanatin'ny tanatin'ny telo tao izay iny. Tsy raha mbola nisy raha nahavoarohirohy anakahy nefa dia iaho dia mi-livre iaho mihitsy mitondra ny raha io amin'ny olo mividy azy any. Anao le roko, anao hitady olo fotsiny hoe ary misy olo zao mividy ohatr'izao, olo fotsiny nge reo tinao eto fa anao tsy raha mandray amin'io rongony io. Ko matahotra ako za mbola tsy te higadra zany. Aia, iaho leroa jerena hein. Iaho koa hiaro anao re misy zany fa zany koa tsy hisy oviana e. De ohatrinona tsara ary aloha zany le Ka izaho, karama aloha le mahita hieritreretana azy? olo dimy ianao ohatrohatry. Ka mividy an raha io daholo olo dimy ndesinao amina arka ireo de efa mahazo million maro anao zay azonao? De izy io Million ve raiky zany na roa zao e. Mpanakarena moa zany zao no tsy maintsy hokarohana? Araka izany teneniko anao zany fa raha valeur be io vidin'ny ray amin'io amina million maro e. Azonao? Arakarany misy maka maro misy maka vitsivitsy eo koa no ahitana ny pourcentage tokony omena anao. Ka anao leroa tsy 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 robaka amin-draha io a. Efa tsy hisy raha ilaina intsony ambonin'ny tany eto. Raha hitady asa anao aho fa asa omeko anao izay. Hum. Ka ahoana? Vonona anao sa manakory? Vonona aloha izany fa Dia vina zany no sa moa hoe za tonga dia za zany manomboka mitady Ndre olona? izao anao le valy hiaraka amiko tonga dia izao hiany anao dia efa tonga dia efa Ka ameko ny misy toromarika échantillon ary rehetra. ve any aminao any aloha mba jereko kely Tsisy hoe raha échantillon zao io, io raha tsy azo barabarana fahatany zao. Tsy maintsy mandeha tube io ka raha ohatra ilay vidy tube raiky tsy manino zaigny fa afaka omeko fa tsy azo zarazarana raha io. Azonao saro-pady io e. Zany io. Ka izao e. Dia ohatr'inona tube ray amin'ilay izy zany? Ny tube ray amin'ilay izy deux millions cinq, misy trois millions, misy cinq millions mihitsy ary. Ha. Dia ohatran'ny vidim-bolamena izy zany rangahy ty? Eoa, lafo noho ny volamena mihitsy. Ka izao e, ela be zaigny. Fa raha ohatra ingahy ka hiaraka aminakahy, hijery ny raha io dia ndao dia atoroko, omeko torolalana, omeko toromarika. Azonao? Fa izaho e, izaho e, izao, henoy tsara. Mba ololo azo antoka ilay menazy io e! Mba ololo azo antoka hoentina aminakahy any fa tsy fakofakon'olo tsy hi-devola secret hoentina ao aminakahy any aby. Humm. Zay. Dia isaky ny mahita olona vao mandray karama zany? Isaky ny misy olo mividy fa tsy hoe ndray olo hoentinao ka tsy hividy dia hoe andraisanao vola tsy izay. Hay ve? Fa izy koa anao mahazo vola olo endesinao aminakahy iny mividy maha mividy ray farafahakeliny zany. Hay ve? Dia misy ho Ohatran'ny hoe anao zay. mpanera zany? Anao ka. Malazava zay. Manera zany. Hein. Hainao ihany lery. Ok ary. Ka zay e. Zay fa raha ohatra ka vonona ingahy de antsoy aho rahariva. Keo aho. Numéro téléphone ko iny tsy miova. Misaotra valy e. Eo aho leroa. Mampamangy amin'ny madaminao ao. Loza ry Fidy a! Dia, fa, fa, fa misy inona? Maninona ireto zaza ireto? Torana daholo ny ankizy kely. Fa naninona e? Ary inona izany fofona ato an-trano izany toa tena misy manempotra be mihitsy? Tsy haiko hoa fa vao narotsako tao anaty lapoaly io menaka amin'ny tavoahangy io dia. Aiza? Itsy! Fa taiza no nahitanao an'io? Tao ambany fandrinako. Maty aho marina. Ty tena vehivavy be karokaroka mihitsy. Ka za na nandamina trano dia hozy izy aho hoe fa inona koa ary tony menaka aty ambany fandriana aty nefa ato an-trano tsisy Loza menaka. marina. Inona ny ataon'ireto zaza ireto aloha fa ianao tena vehivavy manaonao foana mihitsy ka. Ianao zany no manaonao foanako. Ka zavatra efa pirina tsara ary ambany fandriana ary ve dia mbola fongarinao tany ihany? Ko maninona raha notenenina hoe misy an'izao aty? Ssss. Ho ampahafantarina anao daholo ve io zavatra rehetra rehetra io e? Vonjeo aloha ireto zaza ireto haingana ianao, maty aho. Dia atao ahoana Loza izao? marina. Ssss. Le kely koa aza atsy matory be tsy fantatra hoe maninona ko. Reto, tena Andriamanitra ô! Inona ny hevitra amin'ireto aloha? Ndana aloha ianao maka posy ary haingana hitondrana an'ireto any amin'ny hopitaly fa tsy vita mora izao. Andriamanitra ô! Aza hitako ka ma Malemy aho maninona ka! eto ireto zaza Ndana ireto. ianao makà fa za koa anie za malemilemy be mihitsy e! Ndao hoentina nivoaka ao tokotany ary ireto zaza ireto. Marary mihitsy ny lohako marina e! Faninako! Zay, ao kopakopay aloha haingana. Tena tsy zaka mihitsy ka. Ah, kosokoseho, kosokoseho haingana. Zay mba efa mahazo azo Ana haingana. izay maneritery azy. Zay. Fa maninona rangahy reto zaza reto a? Ao ramose mba ampio kely aloha fa tsy fantatra mihitsy fa torana daholo le zanaka e. Fa angaha anareo mampiasa gaz e? Tsy gaz fa ohatran'ny nisy zavatra nanipitra azy tao an-trano tao dia ny trano nihidy be. Aleo aloha hoentina any amin'ny hopitaly ireto zazakely ireto fa tena ohatran'ny tsy mihetsika mihitsy anie izy izany e. Io izao efa mahazoazo aina ny anankiray. Tsy maninona ka, aleo kopakopahantsika fa velona ihany ireo. Aiza koa e! Iny fa mihetsika ny tanana ry zazakely. Ao, ao haingana ary e. Ampio raolona, vonjeo raolona, vonjeo, vonjeo. Tena loza ity marina. Vonjeo re raolona fa tena torany reto a. Vonjeo e. Vonjaina raolona, vonjaina fa mba ampio e, ampio e, ampio e. Antsoy ambulance le kely. Nisy zavatra nahavoa azy tao an-trano tao. Loza zany. Karakory ma leroa fanapa-kevitrinao tapaka ity? Zany no izy e. Zay no mety. Tsy Za ndray dia tsy hifanaraka hanao isika zavatra leroa. maizina ohatr'izao intsony fa saiky tapitra maty daholo ny zanako heverinareo fa mora Ka ve zany? anao le valy tsy mitandriny. Raha lafo vidy io raradrarakina ohatran'ny menaka tsisy dikany amin'ny anaty lapoaly io. Za ve lazainao tsy mitandrina e? Efa tena tsara pirina ny nanaovako azy. Ka raha nakory karakôry izy tonga tany anaty vilagny. Ka ny vadiko nikarokaroka eran'ny trano dia hitany ko zavatra ato an-trano ao Ama dia leroa, hitany. anay ngao any zany fa ndao tsika rolahy hifanaraky manomboka eto hein. Tohizo ny asanao fa tsy mety tsy mety fanapahan-kevitsinao zao e. Zao valy a! Sao valy aloha tezitra fa tsy Ino ka. mampaninona ahy na tezitra ary ianao. Iaho leroa, anao Fa za. valin'ny anabaviko tsy tsy raha tezitra aminao zany aho. Za aloha dia tsy hanao izay tolotr'asa avy any aminao intsony fa sa iny teo iny aho rehefa tena saika nahitako loza. Nanino? Tsy za tsy tsy hifampiraharaha aminao intsony, tsy hanao zavatra maizimaizina aminao intsony. Leo tanteraka aho, leo aho. Tsy hipody hiasa aminakahy intsony ialahy? Leo aho ry Benja. Za aleoko miverina amin'ny ariary 150 rangaha. Eo moa Hitanao leroa, efa eo io moa anao e, efa eo moa anao eteko manao anazy. bisikileta io aho zao. Eo moa anao vetivety e, hein? Mba en- mba henoy tsy haiko aloha. Angao fa misy asa tsotsotra ameko anao ndraiky ty raha ohatra ka tsy mety aminao manao livraison igny. Inona ndray zao zany? Anao zao taloha efa nikehiko hoe mba mba mitady olo fotsiny. Ie. Tsy vitanao ny zaigny. Asaiko mivarotry ndray anao an, malaigny. Ty misy Inona raiky ndray? proposeko. Inona ndray zany zao? Ha. Alao anao amin'ny laboratoire agny. Manampy an-dry zalahy amin'ny labo ao. Mikirakira ny raha io aho mamadika azy menaka ao a, fa aleo zahay ry hivarotsy anazy ivelany aty raha zay ro ola. Na ho karamanao firy tapitrisa ary rangaha tsy hiditra amin'izany asa maizina izany intsony e. Anao leroa a! Ho eto any ny vola be anao Rabenja fa za tsy Ka mila mahery intsony e. loha leroa. Anao e valy. Mba fitiavako anao sy ny valy aman'anakao ro mahatonga anao ka mba hanome solution anao zany. Leo ah. Ka ino mahatonga anao manao an'io? Sady mitaitain-dava ohatran'ny inona ve rangaha asa ataoko mampitaitaina ohatran'ny ohatran'ny hisy gendarme sy polisy foana hiditra ny tranonao. Ah, anao leroa. Tsy ry tsy hainao mihitsy soa anao ka anaovako anao zaigny. Zao, zalahy miasa amin'ny labo reo ah. Sahira reo, mora be asa ao. Dia za koa zany asainao hifofona an'io rongonao amin'ny labo anao zany foana ko tsy ho tsy drogué foana aho zany isan'andro isan'andro. Anao leroa efa manao ianao koa efa manao gant manao raha Tsy fisaronana ny voaaro orona reny. zany e, tsy voaaro zany. Resaka fotsiny zany. Ah da tsy haiko koa. Miala tsiny ary ry Benja fa ao aloha anao azafady fa hikarama aho. Misy olona hanamboatra bisikileta reny. Hetsika aminao avaly e. Ndao fa omeko lalana ao. Akory e! Ahoana? Inona ny anao? Mba saika hanamboatra kely an'ity bisikileta ity aho. Inona ny problème an'ity? Tena ohatran'ny maty sady rangahy ity ny ato amin'ity axe ity a. Vao mipoapoaka be ilay izy. Hum. Ary efa te hisolo izy izany a. Zany mbola tsisy anoloana Ataovy etsy ary, ataovy etsy aloha fa ho karakarantsika izy e. Renareo teo. Randrana samy hafa. Nolalaovin'i Sahondra sy Monety, Iaina. Mbola, Luger, Solofo ary Hery.